Ndao ary isika hiaina tantara iray. Izy no Felana, tompona hotely lehibe iray sady chef cuisinaire ao amin'ny orinasany. Ny azy dia tsy adinony mihitsy ny mifanerasera amin'ireo ekipany. Isaky ny tonga ny fotoana fandoavana Cnaps dia manokana fotoana mihitsy izy hikarakara izany. Afaka marihina avy hatrany amin'ny alalan'ny application anaty finday izany a! Jereo anie e! Falifaly ery ireo mpiara-miasa aminy. I Bako izao eto dia mifanerasera amin'ny Felana ihany koa mahakasika ny zon'ny maha mpikambana feno ao amin'ny Cnaps. Tsara resaka ery izy ireo. Azo antoka ny orinasako miaraka amin'ny Cnaps. Izy indray ary no Rakoto e, tompona orinasa lehibe iray eto Antananarivo, izay mampiasa olona eo amin'ny zato mahery eo. Ny azy dia tena zava-dehibe ho azy ny fifandraisana amin'ireo mpiara-miasa, indrindra mahakasika ny ara-tsosialy izay iarahana amin'ny CNAPS. Satria moa ny orinasan-dRakoto dia ERS dia miara-miasa amina orinasa champion du social izay mitovy vina aminy, izany hoe mihay ara-tsosialy ny mpiara-miasa aminy rehetra.